Nisi pivadi na montena teni antanzumbatu, pivadi nuniara kani rutsa kani andwan marena, tau amni tetiza na tanzumbatu arakani filazan irivuna natumasu, mbula tsfantata izai antuni, famiande nifana mbovoni mkaska amni zai, hulazen sika muna hafa izai ankwatan zai si irivureheta izai tukunu hulazena, familu anzani rudia mbula tuin mazata, ar ifa fantata nareu, azadini miyabunin sena natsika, azadini yankuwa ni manozemu na video, nuhunfaran dia aza adinuna ni mamita. Takan komentera ndeha loha idiransika izany fanaovana abonnement izany meloha ny hirisoantsika amin'ny filazanana zavamisy ato anatin'ny ity video anankiray ity ndao ary tompoko lahy ndao ary tompoko vavy Tananarivo avaradrano no hanomboantsika ny filazanana zavamisy ato anatin'ny ity video ity resaka tangana harimontana moa izy ity nahitana alika romotra miisa roa tao Ambohimangakely sy tao Anosy avaratra ny 8 septambra lasa teo nanaikitra olona izy ireo raha nanambarany doktera Nicole Ratsitohaina Doktera Nicole Ratsitohaina moa dia tompon'andraikitra misahana ny arety mifindra eny anivon'ny sampandraraha misahana ny fahasalamam-bahoaka ao amin'ny distrikan Antananarivo avaradrano Atahorana hovoan ity aretina ity ny rehetra amin'ny maharety mifindra na harimontana raha ny fanazavana ity mpitsabo ity. Ity aretina ity izay mifindra amin'ny olona amin'ny alalan'ny rorany ireo biby mitondra ny tsimokaretina. Nony izany moa dia mifindra ity aretina ity raha manaikitra olona iray izy na mandrangotra na milelaka fery eo amin'ny vatan'olona iray. Nisy moa ny fanaovana vaksiny maimaimpoana hisorohana ity aretina ity teny Ankadikely ilafy ny sabotsy lasa teo. Sady nanamarihana ihany koa ny andro manerantany hiadiana amin'ny harimontana. Nandritra ny fampisehoana izay nataony tarika ambondrona moa dia anisany nanaitra ny maro ny nahita ny tarika mazikatra izay nijery ny tarika ambondrona. Tonga teny amin'ny kolizioma nijery ambondrona ry zareo tarika mazikatra ny omaly. Na samy mivohy gadina mitovy izay gadina antsoina hoe pop rock aza ny tarika roa dia nifanohana izy ireo. Maro ihany koa ireo nahita teny antoerana no nametra-panontaniana hoe hakatra kefa ve sa tena fanohanana tokoa. Ary maro amin'olona be dia be izay naneho hevitra raha timono ny lazany hoe tena hakatra kefa no antondihany tarika mazikatra izay nanatrika ny fampisehoana nataony tarika ambondrona. Miresaka mikasika ny fampisehoana izay nataony tarika ambondrona izay isika tsara ny mampafantatra fa telo alina mahery ny mpankafy tonga nijery ambondrona. Natratra telo alina mahery ny mpankafy nanatrika fampisehoana ny tarika ambondrona teny amin'ny kolizioma Antsonjombeny omaly. Mbola mipetraka hatrany nilaza ny tarika ambondrona. Tsy adino izy ireo ny nisaotra sy nankasitraka ireo mpankafy tonga nanatrika ny tarika teny amin'ny kolizioma Antsonjombeny. Nanolonany io fa tongavan'olona marobe izay nijery ny fampisehoana nataony tarika ambondrona io dia tsy nahatambava ny mpankafy ary tsy nahatana ny fihetsem-poka na tonga izy ireo naneho ny hevitra ny hoe tsy misy mpanakanto malaza noho ny tarika ambondrona raha mbola eto Madagasikara hoy ireo izay naneho ny hevitra indrindra ireo tena mpankafy ny tarika ambondrona. Na tiana na tsy tiana hoy namana anankiray izay nilaza ny hoe tsy misy mpanakanto malaza noho ny ambondrona raha mbola eto Madagasikara ary ambondrona irery ihany no tena mpanakanto malaza indrindra eto a Madagasikara hoy ity namana ity raha naneho ny fanehoan-kevitra. Tsy nanaiky io ny olona be dia be ka niteraka ady hevitra ary vaky araka izany ny fanehoan-kevitra sy ny ady hevitra mikasika ny mpanakanto ambondrona. Ny sasany moa dia nankato io fanehoan-kevitra io ka nanaiky fa ny sasany dia nanda sy nitsipaka ankitsirano ny amin'izany fanehoan-kevitra izany. Raha ao Antananarivo dia ekena ny ambondrona ny tena malaza fa raha miala ao Antananarivo dia tsy mitombina velively izany fanehoan-kevitra izany hoy ireo izay naneho ny hevitra. Na oaoa aza dia tsy lanin'io ao Anosy be ary Rosy koa dia tsy lanin'io satria Rosy dia anisan'ny mbola mitana ny lazany ary manana ny maha izy azy. Naiza naiza no alehan'ny mpanakanto Rosy dia mahazo olona foana izy ary feno foana ny tany rehetra izay andehanany hoy ireo izay maneho ny hevitra. Fa raha izany ambondrona izany dia alefaso any amin'ny toeran-kafa zara raha hahazo olona anankitelo hoy ireo izay nandamafy ny fanehoan-kevitra iny namana iny izay nilaza ny hoe ambondrona ny mpanakanto tena malaza ao a Madagasikara.
Leo mafi ani uhadi hefta yumu ni panakantu ilidio ka nandefa nifane wankifta yankua izi ari nandefa hafata ni tau anatin pejini. Hui ni panakantu ilidio jiru sirantapa karitu kunuhano vana debala varini fachwe panakantu malaza itu tana si an amnifarte. Ari tara yankua ni manamarka hui panakantu ilidio dia sami amnimalazan iu fachiasiana hadi hefta lava. Ifa mandevin jiru ani amnareu hui fane wankifta iti panakantu. Kantuti izay leo mafin ad evta mikasika ny panakanto ambondrona izay moa ny mikasika anin'ny panakanto iny ndeha resika hiresaka kely ny resaka olana izay sedren'ny mpandeha misedra olana ny mpandeha fotaka sy rano no tsy maintsy diavin'ny mpandeha eny Isotro andranomanalina mbola tsy fahavaratra akory dia efa tahaka izao ny zava-misy hitantsika amin'n'ity sary ity moa ny zava-misy eny Isotro andranomanalina tena misedra olana marina tokoa ny mpandeha tongotra eny amin'iny lalana iny. Mahereza daholo zavatra tsy maintsy ianana moa ity koa dia reveo manja ary reveo ankafaliana. Voalaza moa ny zavatra izay nolazaintsika teo dia andeha resika hivadika kely any Mahajanga. Olona roa lahy efa ampamerikeloka no tratehaky ny polisy pirenena teo ampivarotana rongony tao an-tranony. Tao tsara mandroso ambony ny sabotsy 28 septambra lasa teo moa izany tranga izany. Rongony enina fatorana izay saika haparitaka tao Mahajanga tampon-tanàna na mifoka na mivavitra na mividy na misera zava-mahadomelina dia tsy maintsy iharan'ny lalàna raha ny fanazavana nentin'ny komisera Fabio Tabaly ary tsy maintsy andraisana fepetra hoy izy nampahafantatra ny mikasika an'ity zava-mahadomelina ity. Taorian'ny famotorana natao azy ireo moa dia natolotra amin'ny fampanoavana izy roa lahy izay tratra ny vagitra rongony ireto. Izany moa ny tranga tany Mahajanga koa dia lazaina sy ampahafantarina aminareo rehetra satria anisan'ny vaovao izay tena misy izany ary vaovao izay tsy lengalenga fa tena zava-niseho tany Mahajanga tampon-tanàna. Ny hamaramparana antsika ity video anankiray ity dia resaka haiady hiatrika ny fiadina ny tompon-daka maneran-tany amin'ny taranja Zido Sokajy Junior Ilorara Soanevo izay laharana fa efatra maneran-tany amin'ny Sokajy misy azy. Izany moa dia vokatry ny fiaraha-miasan'ny federasiona malagasy ny Zido sy ny federasiona iraisam-pirenena ny Zido. Hisy arak'izany ny delegasiona malagasy hiazo any hiatrika ity fifaninanana ity. Ny roa hatramin'ny 5 oktobra ho avy izao no tanterahana any Tajikistana izany fiadinan'ny tompon-daka eran-tany amin'ny taranja Zido izany. Mirary ny soa sy ny tsara ary mirary fahombiazana ho any Lorara Soanevo izay hiatrika ny fiadianan'ny tompon-daka maneran-tany amin'ny taranja Zido izay ato anatin'ny ity chaîne ity. Aingany ho tonga amin'ny avondrindra ary ho tanteraka ny izay rehetra kinasa sy izay rehetra ataonao ry Lorara Soanevo. Zay ihany koa ny namarana ny video ntsika ary tompoko vavy sy tompoko lahy hajanona antsika keny filazana ny zava-misy ato anatin'ity video anankiray ity fa mbola mampanantena anareo mbola handatsika video manaraka izay alatsaka misesisy ato izahay koa dia manentana anareo hatrany hanaraka izany video izany. Zay fa veloma tompoko lahy, veloma tompoko vavy amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy.